Bonsoir, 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 bonsoir. Bon, vita fety. Mbola mizaha zao vaovao ao Madagascar. Video-tsika niany. Bon, toujours état fédéral, donc antsika tsy miala amin'ny état fédéral fa tsika magnano pause hely, juste magnano arrangement, après tsika mi za fo hivolagna antsika boaka ao a Madagascar, ao baka a Madagascar, miala tsiny aminareo izy koa zay aty mivelany mivolagna resaka état fédéral. Ino antony? Tsy resaka mavozo magnano état fédéral à Madagascar fa le ty le fitondragna ty volaniko aminareo zegny tsy mahazaka démocratie ary liberté d'expression. Exemple aminareo, misy lettre nalefan'ny président Bechala Dieng, izy nivolagna resaka izy io fa zay tsy, au contraire, zay miaraka aminareo fo, zay miaraka aminareo fa zay tsy midivise, fôtony ninay toujours état fédéral, zay tsy mila état régional, zay tsy mila province autonome, zay mila état fédéral. Ao karaha mazava tsara tsao nareo mivolagna non, zay tsy miala aminareo, volaniko zegny zay fa karaha io fô fa ambilafo zay magnano aty. Fôtony nagnino? Exemple, le 17 juillet zio, madame Annick Zora Ratsiraka convoqué ny PAC, fôtony reo tsy mahazaka démocratie, volaniko aminareo zegny. Donc au lieu que zay magnano izagny à Madagascar, ataonay ivelany ty, ary izy ty nataoko ivelany fôtony fa elaela misy olo maro maventy nikoragna taminaka fa izy koa mbola Madagasikara ty nazavenao amy lettre-nao, ary marigny lettre-nao naboakanao teo mivolagna fa sasany mitady vola sady sasany miady sezy zegny lettre-nao, tegna tsy mahazaka démocratie rô. Ary hitatsika raha ataony Mamy Ravatomanga zio fa hitany misy ordonnance, loi numéro 11 130 du 25 mars 1960. Normalement tsy tokony mampidriky milisy izy ao a Madagascar, atao à titre privé azonareo zegny. Aia note de service, aia note de service magneky Mamy Ravatomanga fa hitondra milice extérieure? Non seulement izy magnambanimbany ministre de la Défense, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, ary tsy asiany fotony feky Andry Rajoely azonareo zegny, tsy asiany fotony feky Andry Rajoely, en même temps tsy asiany fotony maramila gasy, force malagasy tsy asiany fotony foy. Misy koa mivolagna, ah, attention, Mamy Ravatomanga koa ny magnamia 3000 famille asa, mais reo tsy mandinika ambadika ao. Mamy Ravatomanga koa mamono presque 30 000 famille azonareo zegny, azonareo. Donc tsisy olo en fait Mamy Ravatomanga est au-dessus de la loi, au-dessus de la loi. Izy mahavita amy coup de fil nazy fo gadreny olo izy koa tsy d'accord aminazy zay volaniko. Exemple zio, possible tsy izy ambadika ao le 17 juillet convoqué amy PAC koa aniky Zory Ratsiraka, tu vois pourquoi? Pourquoi? Parce que c'est toujours la même. Avoa Jean-Luc Djavojozara, avoa journaliste, avoa firy olo, avoa amy resaka raha karaha zegny, ah, parce que tsy justice eky miprotéger Madagascar, tsisy loi eko izy koa tsy loi ny Mamy Ravatomanga, loi ny Pablo Escobar. Mamy Ravatomanga, il fait ce qu'il veut, zay raha mandeha amy lohanazy ataony a. Imagine zio amizay agnano koa sasany boka agnano sasany hazala nagnino Mamy Ravatomanga fo mavita magnabiagna amy lisy. Ok, izy misy vola, ok, izy misy vola, amare koa olo contre izy, ah, aloha koa tsika agnano ampidriky milisy koa ato e, amare koa aloha ampidriky milisy agny e. C'est là que ça devient, volaniko aminareo zegny, la guerre des gangs. Ah, il y a que les gros bonnets zegny mavita mitondra Madagascar, le madiniky voniagna, éliminegna zay volaniko. Izy nagnamiako, certes izy na magnamia asa 3000, mais izy mamono firy famille koa vonieny, firy entreprise vonieny. A agnatin'ny entreprise egny possible mavita magnaboaka asa maro, mais vonieny izy. Donc zay volaniko. Ça continue, ça continue, ça continue, Madagascar restera toujours comme ça. Zavanareo à Mayotte, olo fatatra koa andeha bateau, andeha traka, andeha Anjouan, andeha Mayotte, c'est comme ça. Andry Rajoely tsisy triste izy mahita raha karaha io, tsy triste foeky izy mahita raha karaha io. Ro micontinue la vie ndreo, mandeha fo, mandeha fo. Zegny gouvernement tsara aminareo, zegny gouvernement tsara aminareo. Donc même anareo mivolagna aminaka avia ty anao miady état fédéral, je suis pas con, azonareo zegny. Za misy adapté am'le fitondragna io koa mahazaka démocratie, mahazaka critique, mahazaka liberté d'expression. Ino diako edy? Non, mais za mandeha où est je peux avoir plus de force. Eto za à La Réunion, za mahavita plus avoir de force parce que aujourd'hui fa maro olo mitandregny, maro olo d'accord a magnamia idée ato, idén'olo amizay avy aty zay mangala raikaraiky fo. Misy ny tsara, misy micritique, plusieurs micritique. Au contraire, firy olo ny critique nahazoko, misaotra Zanahary volaniko zegny, firy olo ny critique nahazoko ary ty iasa miaraka aminay, tu vois, ary ty ara ma or que izy fa nisy expérience fa hela. Za tsy manonona agnarana volaniko, nivadiky frère, or que tsy ambarako olo ha. Au contraire, izy nitandregny za, izy magnamia za expérience fa pare aminakahy a, fa pare aminaka. Haiko izy tsy amadimadiky, haiko izy tsy hagnano fôty fa tagnaty tao izy, fa tagnatiny tao ary izy magnazava tsara eny raha volagniny. Tsy volaniko agnaranan'olo, volaniko chacun fait comme il a envie de faire, tu vois. Zay ny volaniko atsika kaza mamaly provocation eky atsika tanàntsika, force tsika jiaby, on va se battre, tu vois. Atsika mis'adapter amin'olo boka izy koa ro arrogant, laissez-moi faire a, haiko limite naka. Izy koa ro arrogant, izy koa nareo tia maly ro anontaniantseny karakory, mety mamaly fa tsy mety mamaly après vango, juste dans la limite volaniko zay, parce que atsika koa tsy anginy koa amy raha mavoatsika, atsika tsy maintsy ivolagna fo koa. Izy koa ro andoto atsika, atsika tsy mety mirépondre, c'est comme ça, mais avec respect, azonareo zegny. Donc on continue comme ça, on continue, on garde le cap, on va réunir notre force volaniko zegny. Cette fois-ci on va changer de tactique, karaha zay moka ataony maramila, karaha zay ataony maramila. Mais atsika tsy volagna fa amare zay magnaboaka afaka mare dans un an, même si c'est dans 2 ans izy boka tsy magnino, tsy magnino, voilà, tsy magnino. On a des cahiers de charges à respecter, azonareo zegny. On a des cahiers de charges, atsika mila olo jiaby magnampy atsika, tout simplement. Donc on continue comme ça, on garde le cap, mais atsika tsy nagnary état fédéral. Misy namatsika ao Madagasikara zay za tsy mivolagna loatra namatsika igny tsô mare afaka mare ireo gadregna ro voniagna ro eo amizay ro mivolagna: "Ah, anareo baka hagny baka ny nampirisiky ro na resaka état fédéral." Ro fa nagnano anjao fa ela tagny ireo, tsy reo tsisy moyen andeha hiala hagny, azonareo zegny. Mahavita mamaly anao seretinaka, anao koa mahavita mamaly e, fa de toute façon za tsy mahatananao baka e. C'est normal, c'est normal. Hitako anao midéfendre za maresaka ao, tsy ambelanao olo mivolagna za, mais hitako ne zegny. Mais de toute façon za tsy agnavita agnafody vavanao, jamais de la vie, tu vois. Za tsy agnavita agnafody vavanao, tout simplement. Donc tu peux y aller, libre à vous, tu vois, mais dans la limite volaniko, ataovanareo moramora izy ka za il y a des limites, tu vois. Eko hitako anao tsary nagnasaro, hitako anao tsary, toujours dans le respect. Mavita anao, je donne la carte blanche, tu vois, je donne la carte blanche volaniko zegny. Anao mavita, tu vois. Misy magnano vidéo, on calme les choses volaniko, on calme, on calme, on n'est pas plus couillon volaniko zegny. Ah, but-tsika volaniko zegny mi magnaboaka toujours la vérité volaniko aminareo. Za fa raha mandalo zao Madagasikara azao masaky mivolagna Mamy Ravatomanga ireo premier ministre io volagna, jamais de la vie. Ro opposant io mivolagna, jamais de la vie. Ireo député io masaky mivolagna Mamy Ravatomanga, jamais de la vie, tu vois. Olo masaky mivolagna Mamy Ravatomanga zavanareo, même ro mpagnano politique aby io, tsy maro olo masaky mivolagna Mamy Ravatomanga. Une fois zana regny Roland Ratsiraka, une fois. Le reste tsisy masaky mivolagna Mamy Ravatomanga. Donc posez-vous la question, posez-vous la question, que ce soit force, que ce soit député, que ce soit zovy, tsisy olo masaky mivolagna Mamy Ravatomanga. C'est dire à quel point izy agnabonabona Andry Rajoely a, à quel point izy agnabonabona Andry Rajoely. Donc à Madagascar ao, Andry Rajoely, c'est juste une image volaniko aminareo zegny, mais c'est Mamy Ravatomanga qui commande, c'est Mamy Ravatomanga qui commande. Fa hitanareo maso a, izy tsisy olo respecteny, volaniko aminareo zegny, tsisy olo respecteny a. Zay hitany fa ty misy business à faire, il va rentrer là dedans. Justice volany ah, justice manakina asanaka, eh ben il va rentrer dans la justice. Maramila manakinakina asanaka anareo, maramila ah, za maregny fa anareo tiagnano ty, tiagnano ty, tiagnano ty, ben za ngala étrangère aby io volagny tout simplement. Azao masaky mivola hein, zay volagno. Ministre de la Justice tsy asiany fotony, ministre de l'Intérieur tsy jireny, ministre de la Défense tsy jireny foeky, ministre des Affaires étrangères tsy jireny foeky, Andry Rajoely boka tsy jireny foeky. Donc qu'est-ce qu'on fait? Eh ben olo jiaby fampiza, olo jiaby fampiza fotony karaha nahita zay volako Pablo Escobar de Madagascar. Mais adignany Mamy Ravatomanga haiko izy intelligent natao izy io, izy intelligent a, haiko izy intelligent natao izy amy place nazy ao, fa adignany fa maro olo intelligent, maro olo nitondra nagnano mafia, fa ro ndraiky rongana fo e, ro ndraiky rongana fo a. Il y a des limites à faire, il y a des choses à ne pas faire aussi. Azonareo zegny, il y a toujours des limites a. Matanjaka anao niany fotony anao mangalatra volan'olo jiaby, alefanao amy paradis fiscaux jiaby, volamenan'olo jiaby zay contre anao, éliminenao. Matanjaka anao niany, mais oh, le pouvoir n'est pas éternel, volaniko zay. I Hitler iny nainaty e a, maromaro. Oh, pourtant Kadhafi, tu vois, maromaro olo tsy maintsy rongana fo un moment tôt, parce que ton argent là, volaniko aminao zegny, il t'emmènera pas au cimetière. Volanao petsaka io fo, tu vois, mais ce que t'as fait du bien aux gens, igny fo tadiavin'olo. Donc zay vidéo tsy lavitra, c'est juste pour respecter MRF à Madagascar, président anazy. C'est pas zay miaraka aminareo fo kazadigna zegny, zay miaraka aminareo. Nalefako amy message aminao, nivaleko juste lettre ouvert. Merci, au contraire, tegna merci mivolagna zegny, au moins azaveko izy nagnino zay tsy magnamia risque, surtout à Madagascar e. Nefa ah, anareo miaraka amity zay fa olo dangereux amindreo, anareo miaraka amity, bon, anareo éliminenay, anareo éliminenay. Zay tsy mila zegny, zay tsy mila zegny. Ambila zay mangala risque aty, ambila zay mangala risque aty, magnano façonnay, magnano façonnay comme on peut ah. Aminay zay mitady karakory moyen, karakory stratégie, raha jiaby zay mila apetsaka en place. Zay tsy andeha lomety tout de suite alo alohantsika, non, c'est pas comme ça. Ary valiako anareo mivolagna aminaka avy a Madagasikara izy, fa nivaliako zio izy, fa mivaliako zio. Za tsy mavozy, volaniko, c'est pas une question de ça. Eko maty za azova ndimba, mais eko misy olo andimba fô, mais ça sera toujours pareil, ça sera toujours pareil. Zay volaniko io, atsika tsisy fankaratsy, au contraire, au contraire, fa mpagnamia jery zegny raha tsara, zegny raha tsy tsara zegny, tu vois, raha jiaby zegny, c'est comme ça qu'on va réussir, c'est comme ça. Atsika koa ndeha hiady ah, tsy possible, jamais de la vie. Ah, ike olo jiaby andeha hiady état fédéral ke fampiady antseniky rô, c'est pas possible, c'est pas possible. Zeny volan eko Bichard, za fa nikoragna taminazy, tegna président, mais zay volaniko kaza magneky volagnindreo fa ah, kaza ataonareo état fédéral fa atao état régional, soit province autonome. Qui dit province autonome, ça donne la force Andry Rajoely. Et qu'est-ce que ino raha andeha ataona amizay? Bon, za hagnano troisième mandat e, za hagnano troisième mandat, azonareo zegny. Donc on reste sur l'état fédéral, le vrai état fédéral. Fa firy fois izy nazaveko, volaniko aminareo zegny, chaque province a un gouverneur, samy province nazy mikarakara raha anazy ao, tu vois, au moins on peut contrôler. Tsy niana, admettons, milice Mamy Ravatomanga andeha angala andefa. Milisinazy à Diego par exemple, tsy possible. Gouverneur doit dire non, c'est pas possible. Ah, sinon c'est le Far West à Madagascar, c'est le Far West. Samboly magnano zay raha ty ataonao izy koa fa nisy vola. Samboly le madinika amizay mahay mideky fo ireo, amizay mahay manonga fo pour faire n'importe quoi. Voilà, justement zegny empêchement antsika zegny. Il faut pas qu'il fait le troisième mandat, jamais de la vie. Ha, izy koa nahazy troisième mandat, anareo donc il est olo jiaby, donc il efa Madagascar eky, sérieusement. Mais zay le volaniko, tsy haindreo magnano raha. Le problème, tsy haindreo magnano raha. Il peut faire, Mamy Ravatomanga, je le demande même en place magnano, mais fais ça dans des bons trucs. Ah, aloha mpange école, volaniko aminareo zegny, ampianara vahoaka, ampianara histoire ny gasy, ampianara, amboara usine, amboara l'hôpital, amboara raha jiaby zegny, tu vois. Après anao magnano zay raha ty ataonao, amboara lalagna, atao ampidira économie, économiquement ampidira, fa tsy anao niany mangala, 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 tsisy raha ny Madagasikara, tsisy raha. Jirama tsisy, tsy jirenareo, développement tsy jirenareo. Donc azafady, azafady. Ok, merci toujours. Vive l'état fédéral. Atsika tsy miala amin'ny état fédéral fa ho avy izy, ho avy izy. Laissez-nous le faire. Voilà, merci, bonne soirée.